Yumi Sound. Sud Music Prod. Ya, an. Rehefa sipa mibevoka tonga saina sady fay satria mibontsina amin'izay. Voatery hanala zaza tsy teo afa-baraka ka le kibo ngeza be velesina amin'ny bararata. Na mamonjy dokotera fenjana le baolina ka manala zaza tamin'ny paracetamol. Soa ihany fa bevoka dia mitombo ny angeza. Sipa nanina ianao? Nabontsin'i Rabezy, lasa nitsoaka izy vao naheno anabevoka. Ny olana amin'izao ny tranon-drazako efa boka. 18 taona za dia efa maman sahady. Ny tena loza, niteraka tsy nanambady. Andeha hiady amin'ny fiainana, inona ny atao? Ny kibo ty mavesatra efa misy roa kilao. Sady matahotra sao kambana fito ny ao. Yeah. Ary ianao io tô bevoka be. Tena loza fa tsy afa mandeha. Fa tsy maintsy miteraka ianao. Dia mahazo zaza vaovao. Ary ianao io tô bevoka be. Tena loza fa tsy afa mandeha. Fa tsy maintsy miteraka ianao. Dia mahazo zaza vaovao. Bevoka tendan-kanina ka mampitombo kibo. Ka le fotra glady be. Fatorana fehikibo sampintsampina famindra. Mampatahotra be saingy mandeha eny an-dalana efa mitsitaingitaingy. Hetahetako manokana asiana tournoi dia sady tsara be, tsara be ny loka. Eo Alarobia asiana course bevoka dia rehefa mihazakazaka tsy avela tsy averaka. Manjary henjana be sao mipotsaka eo dia teraka. Ty zanako ty zao reveko be rahalahy. Inona ny atao anarany? Monsieur Zamba. Dokotera mpampiteraka efa manao ny adidiny. Rehefa misy hiteraka izy mitsikilo tsy fidiny. Zaza kely latsaka hivoaka hitany. Fisokatry le izy moa dia hitany avy hatrany. Tsara ny bevoka zay ny lafatra amin'ny fiainana. Fa le mamoaka zaza no tena fanaintainana. Iny aloha tsy maintsy, tsy maintsy hoe hiafiana. Na dia mivoaka, mivoaka avy any aoriana. Ary ianao io tô bevoka be. Tena loza fa tsy afa mandeha. Fa tsy maintsy miteraka ianao. Dia mahazo zaza vaovao. Ary ianao io tô bevoka be. Tena loza fa tsy afa mandeha. Fa tsy maintsy miteraka ianao. Dia mahazo zaza vaovao. Yeah. Ny olona bevoka zany dia anakiroa. Ny anakiray mamany dia ray zaza beloha. Tsy iza fa balita. Le bandy fetsifetsy anaty kibo manao sita. Ny sakafon'ny mamany efa lanin'ny lery. Tsakotsakony hatramin'ny tranon-draza, tranon-drazan'i Maria. Mandritra ny 9 volana dia iny ny lanjaina. Henjana ihany le, tena masavy laina. Soa ihany fa nisy ny vehivavy fa raha lehilahy mibevoka mety loza be gravy. Pelaka amin'izao efa maniry ny ho bevoka ka mampitombo kibo amin'ny sakafo bononoka. Bandy be volo-tongotra tonga eny, tonga eny amin'ny maternité. Andeha hisafona izy fa ny kibo ngeza be. Yeah, ary ianao io tô bevoka be. Tena loza fa tsy afa mandeha. Fa tsy maintsy miteraka ianao. Dia mahazo zaza vaovao. Ary ianao io tô bevoka be. Tena loza fa tsy afa.